Miarahaba antsika rehetra rehetra any an-tokantrano tsirairay avy any. Tonga soa indray ato amin'ny Kanto Info, tonga soa indray ato amin'ny Info Éveil. Elaela tsy nifankahita noho iny asa aman-draharaha maro izay atao dia tsy dia nanana fotoana firy fa raha vao misy fotoana firy, vao misy fotoana kelikely fotsiny dia tsy maintsy ho hitanareo eto ihany. Androany isika hiresaka mikasika manodididina ny fanandevozana. Malaza ary resahana matetika amin'izao fotoana izao izany resaka andriana, resaka reine, resaka mpanjaka, fanjakana, ny mpanjaka ao Madagasikara, ny resaka rova. Za tsy resaka rova fa za tsy manam-pahaizana mikasika ny tantara, tsy manam-pahaizana ihany koa mikasika ny fanandevozana fa dia mianatra ary mianatra mandalina dia mandalina, lalina dia lalina, manaraka ireo archives sy manaraka ireo tantara izay nisy hatrizay mikasika izany fanandevozana izany, mikasika izany colonisation izany, mikasika izany resaka empereur na resaka tantara na resaka mpanjaka izany. Dia androany izany ny resaka horesahantsika mikasika an'izay satria efa nisy fotoana nanaovan'ny Info Éveil sy Kanto Info ny tantaran'i Madagasikara. Raha nandinika antsika tamin'izay fotoana izay dia ny zavatra noresahana tamin'izay izany rehefa no nesehena ny tracena ny tantara nisy tany aloha tany dia fantatra fa ireo foko miteny bantou no tonga tao Madagasikara taloha, satria raha manaraka isika ny tantara zay avoakan'ireo mpanoratra vahiny na ireo mpanoratra sud africain, satria reo manko ny tena anisan'izay mandalina lalindalina kokoa mikasika izay fanandevozana izay amin'ny ranomasimbe Indianina iny indrindrandrindra Madagasikara, dia raha araka ny tantara zay soratan'izy ireo zany dia ozy izy ireo hoe taningazana ony Madagasikara. Ataoko ono le izy satria tantara soratana arakina sarosodoko na soratana akoatrin'ireo gazety zay hita tao amin'ny anatin'ny sambo fanandevozana taloha, toy ny sambony VOC, toy ny sambo ny EIC. Dia tamin'izany fotoana zany ngazana ony Madagasikara taloha dia nanomboka tamin'ny tongavan'ireo Austronosiana tany Madagasikara, dia nanomboka niparitaka ny olombelona ary ny Austronosiana no napiditra ny vary sy ny omby sy ny rehetrarehetra tany Madagasikara. Raha tonga jerevana kosa indray ny tantarany fiparitahan'ireo foko miteny bantou izay anisan'ireo ataontsika hoe pygmée, na raha vao ambany, raha vao manomboka ny tsy mihoatra ny 1 mètre 50 mantsy le izy dia pygmée ny anarany. Fiantsotsika azy ny Ntaolo fiantsotsika anazy. Ireo olona ireo foko azo atao hoe ireo no atao hoe foko bantou na ny foko miteny bantou izay niparitaka manerana izao tontolo izao. Na izany tany Israel dia mbola ireo antsointsika hoe pygmée ireo ihany no tao Israel taloha, tany Afrique du Sud, tany Madagasikara izay mbola misy andiany le antsointsika hoe Mikea ireny, mbola andiany reny. Raha izay zany dia tsy de mitovy, tsy de manaiky loatra le fiteny le manam-pahaizana ny tenako hoe austronosiana no nipoirany Madagasikara talohany nipoirany. Talohany nitongavan'ireo Austronosiana tao Madagasikara dia efa nisy olona tao, efa nisy olona nipetraka tao Madagasikara ary ny fihinan'ireo olona ireo dia patate douce na itsotsika hoe vomanga. Ary noho izany fihinanan'izy ireo zavatra mitovy izany dia zany mahatonga azy ireo fohifohy kely fa tsy mialava na tsy ferana ny fomba fitomboany, noho izy ireo tsy mihinana zavatra iray ihany. Fa noho ny fito ny nanomboka nidiran'ireo Austronosiana ireo no nampiditra ny vary tany Madagasikara. Tsy izay no resantsika androany fa dia mikasika ny mikasikasika ny tantaran'i Madagasikara sy ny fomba nidirany izany fampanjaka izany tao Madagasikara. Madagasikara taloha, araka ny teneniko teo dia ngazana hoy ireo mpanoratra, fa raha araka ny fijerevana ny archive eran'izao tontolo izao. dia ireo foko miteny ny fiteny banto no efa tao a Madagasikara taloha nitongavan'ireo Austronesiana. Austronesiana dia vahiny, fifangaroan'ireo Asiatique. Izany rehetrarehetra izany efa niara-niasa tamin'ny Anglisy taty aoriana rehefa niditra ny Hollandais. Ny Anglisy tanatin'izany rehetrarehetra izany aloha, tsara ho fantatra kely fa efa nanomboka ny fanandevozana tao a Madagasikara, ary ireo Silamo sy ireo Portugais no nanao izany asa fanandevozana izany. Ary fomba fanaova fataon'izy ireo dia olona na Malagasy atakalo ranomanitra na atakalo basy, atakalo omby. Fa taty amin'ny nitongavan'ireo Hollandais taty, nanomboka ny faneraserany Hollandais sy ireo Austronesiana. Austronesiana antsointsika eto zany ny fanerasera voalohany tamin'ireo antsointsika hoe Merina dia ireo Hollandais ireo, satria araky ny tantara dia azo verifiena any amin'ny Wikipedia, azo verifiena any amin'izay iverifienao anazy rehetrarehetra, dia ny Merina no nanao autoproclamation, zany hoe ny s'auto-proclamer mpanjaka tamin'izany fotoana zany, ary tsy nisy nanaiky na ireo Frantsay na ireo Silamo na ireo firenena hafa, afa-tsy ny Anglisy irery ihany. Anglisy irery ihany no nanaiky an'izany fitondrana mpanjaka izany, fa efa taty aoriana zay vao nanaraka ny Allemagne, nanaraka ny Anglisy, nanaraka ny Frantsay. Autoproclamation zany dia zavatra nivolavolain'ireo Merina miaraka amin'ireo Hollandais no nanaovana izany fanangratana ny tenany ho mpanjaka izany hitondra ny Madagasikara. Araka ny teneniko teo dia foko miteny bantou ny tao Madagasikara taloha. Tsy misy izany resaka hoe fanjakana na mpanjaka zany, fa nisy kosa no le lohandohany, zany hoe lohandohany mitondratondra sefosefo zay zany nisy tamin'izany fotoana zany, fa tsy mbola nisy mpanjaka. Rehefa niditra ny Austronesiana dia niparitaka manerana ny Madagasikara, dia nifanerasera tamin'ireo Hollandais, ary mbola nanomboka tamin'izany ihany koa no fanombohan'ireo fanandevozana na fandefasana famarotana ireo Malagasy antsokosoko, na famarotana izany Malagasy eraky izao tontolo izao, satria efa noresantsika taloha ny île de Tromelin, teo ihany koa resana ny Cap de Bonne Espérance. Fa raha manaraka ianao zany resaka fanandevozana dia feno Madagasikara ny eran'izao tontolo izao. Maro ny Malagasy izay namidy, nalefa tany Afrique du Sud, Australie, Amérique latine, ary tany Amérique hispanique, tany Amerika to Mascareigne. Mascareigne dia fivondronana nosy maromaro, fivondronana nosy zany atao hoe Mascareigne zany. Ny misy karazana fivarotan'izy ireo izany Malagasy zany dia fataon'izy ireo atakalo basy na 17 iny dia misy fifanakalozan'ireo Hollandais. Tsara aloha fantatra aloha fa tany amin'ny Sakalava Betsimisaraka iny na Antongilo na Bembotaka na any amin'ny faritra atsimo ny Saint Augustin iny no nanaovan'izy ireo an'izany resaka zany hoe tena nivelatra ny fanaovana fanandevozana ireo Malagasy ireo. Ary matetika arakaraky ny hatsarany, arakaraky ny tanjany no vidin'ireo andevo. Ny lehilahy lafolafo kokoa, ny vehivavy lafa ambanimbany vidy kokoa, ny zaza manomboka 7 taona ka hatramin'ny 14 taona de lafolafo kokoa. Fa fanakalo ampifanakalozana zany efa nisy tovovavy 10 taona iray, ary nomena ny anarana hoe Eva Klein izany tovovavy zany dia natolotra Hollandais anankiray natakalo sotro varahina. Zaza vavy 10 taona natakalo tao Atongilo ny nisehoan'izany zavatra zany natakalo sotro kely varahina. Ny ankamaroan'izay ihany koa, ny ankoatran'izay ihany koa dia mbola misy ihany koa Malagasy manomboka amin'ny hatramin'ny 7 ka hatramin'ny 9 taona izay omena atakalo bracelet varahina, omena ireo Hollandais ireo anaovana kilalao vonoina, zany hoe omena bracelet varahina ny Malagasy dia. Afaka manome zaza 7 taona ka hatramin'ny 9 taona anaovana kilalao, anaovan'izy ireo herisetra ary miafara amin'ny famonoana. Ny fomba fiasan'ireo olona ireo tamin'ny zany fotoana zany ihany koa dia atakalo basy, ary ireo lohandohany solombavam-bahoaka ireo dia efa nahay ny fiteny vahiny, ary ny ankamarozany dia mpandika teny miaraka amin'ireto Hollandais ireto mba anamoramora izany resaka varotra andevo izany. Araka ny teneniko teo dia ny Merina dia nanao nandrandra-tena nanao mpanjaka, dia moa ve manana anjara kely ihany aloha mba nanana tsipitsipy kely hevitra mba ahazahoana torohevitra amintsika, anaovantsika commentaire, anaovantsika adihevitra ao amin'ny commentaire ao? Moa ve izany ve ny zavatra tiana ho isy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao? Satria raha mandinika isika, tany aloha dia efa nisy ny kolikoly, tsy mbola niala tao a Madagasikara mihitsy ny kolikoly nanomboka tamin'ny fahampanjaka. Averiko indray, nanomboka tamin'ny fahampanjaka dia efa nisy kolikoly, satria izany fivarotana malagasy izany dia niarahana nanaovana kolikoly. Ary raha ohatra horesantsika ilay resaka Masavana sy Kosey dia kolikoly mpanjaka anakiroa miady, mpanjaka mpinamana mifankafantatra miady, satria i Kosey Masavana anisan'ilay zanaka mpanjaka nahita fianarana ambonimbony koa ny fony lanjam-piainany, satria nahita fianarana ka nialonan'ilay mpanjaka anankiray dia nitadiavana tetika, zany hoe nisy kolikoly tao anatiny, nitadiavana tetika namidy, nyresahana hoe andeha mita iraka atia na andeha mita iraka amin'izao toerana izao dia lasa namidy. Efa nyresako teto manko zay resaka ny Kose zay. Toy izany ihany koa nahazo an'le nosy Tromelin dia mbola mitovitovy amin'izany ihany koa, nasaina namidy, nomena ireo Frantsay nosy Tromelin. Tsy de avy ao be tsy misaraka irery ihany fa nisy andian'ireo avy taty ivitoerana taty efa niara-niasa tamin'ireo vahiny. Zany hoe tiako tenena zany efa nanome lanjany ireo vahiny, efa nanome lanjany ny vazaha, na izany silamo na izany Comoriana, satria silamo Comoriana sy Portugais nanao namolavola izany resaka fanandevozana zany tamin'ny Malagasy aloha tany. De taty aoriana zay vao nanaraka ny Hollandais, de avy eo nanaraka ny Frantsay. Frantsay zany efa tao tamin'ny nosy, tamin'iny faritry ny Faradofay, Fort Dauphin iny no nisy ny Frantsay, fa tsy de mbola izay resaka fanandevozana zay no nataon'izy ireo, fa fitsiriritana any Madagasikara manokana na fitsiriritana ireo vehivavy malagasy. Efa taty aoriana zay vao nanaraka ilay fanandevozana. Ny tiako tenenina amin'izany ny kolikoly, fanandratana vahiny, fanambaniana gasy efa nisy tao Madagasikara taloha ary tsy mitsahatra izany na dia nisy aza ireo mpitondra zay niala tsy niaraka tamin'ireo Frantsay, dia mbola niaraka niaina sy niara-niasa tamin'ny vazaha ihany, satria na izany anglo-saxon na izany francophone dia vazaha ihany ny anaran'izay. Na nialanao tamin'ny Frantsay niditra anao amin'ny Rosianina, vazaha zay. Nialanao tamin'ny Rosianina miaraka anao amin'ny anglo-saxon, satria zay manko matetika resahantsika, anaovantsika resaka hoe ohatrany aleo miala amin'ny francophone fa aleo miaraka amin'ny anglophone mba moderne kokoa na mandrosondroso kokoa. Zavatra mpiara-miasa izy rehetrarehetra reo, samy ao anatiny Union européenne, samy ao anatiny OTAN, samy ao anatiny ONU daholy fa zay tetika fomba fiady zany hoe anglo-saxon mivoaboatra kokoa, ny européenne francophone manambanimbany olona, nefany mitovy ihany izy zavatra zay. Fa tokony ny zavatra tokony atao ngamba dia ananana indépendance, ananana fahaleovantena feno. Zany hoe fahaleovantena feno dia Malagasy iringiriny, Malagasy iringiriny ny asa atao rehetrarehetra, ireo matière première Madagasikara no ampiasaina ho an'ny Malagasy, ireo culture, ireo. fomba fiainana, ireo fomba fiteny, ireo fomba firesaka, ireo culture malagasy no ampiasaina, fa tsy fitsiriritana ny culture ny francophone na ny anglophone, satria matetika isika nisy fotoana hoe manaraka ny fitondrany rwandais, satria rwandais miala atao amin'ny Union européenne, tsy miaraka amin'ny frantsay fa miaraka kosa amin'ny anglisy, miaraka amin'ny zany hoe anglo-saxon mivoaboatra kokoa na moderne kokoa. Ny anglo-saxon tsy ohatr'izany ny fomba fiainana angambany raha ohatra ka tia androso, fa raha tia androso dia ilay maha malagasy anao mihitsy no jerena zany. Matetika teneniko foana, matetika ampianariko antsika malagasy hoe aleo ilay soatoavina malagasy no jerena ny fotony. Tsy tokony mianatra ny fomban'ireo vahiny na ny culture n'ireo vahiny na mianatra ny fianaran'ireo vahiny na reo fivavahan'ireo vahiny. Nefa hatramin'izao fotoana izao na isika tia amerina izany resaka fanjakana na andriana sy andevo zany, izay zavatra efa tsy misy tsony am'izao fotoana zao, efa république no iainantsika am'izao fotoana zao, fa tsy tokony asiana resaka andriana sy andevo intsony. Raha isika iverina am'izany hoe soatoavina malagasy zany dia tokony ialana ny zavatra mifanakaikaiky amin'ny vahiny, na hiditra any amin'ny russe, na hiditra amin'ny anglo-saxon, encore moins francophone, tsy tafavoaka raha tsy alana zay. Le fomba fianarana malagasy mihitsy no vaina tanteraka. Inona moa ny zavatra ho azo hianatra ny Napoléon, hianatra ny guerre civile, guerre de sécession, na hianatra ny hiram-pirenena vahiny? Ny hiram-pirenena malagasy no tokony ianarana, ny tantara ny malagasy no tokony ianarana, ny soatoavina malagasy no tokony ianarana. Zany rehetrarehetra zany no tokony ianarana, fa tsy ny fivavahan'ireo vahiny izay efa tsy nampivoatra hatrizay, mbola tohizana hatram'izao, ny fianarana ireo vahiny izay nampidirina tao Madagasikara. Malagasy efa nanana ny fomba fiteny izay fomba fiteny ny tenen'izy ireo, fa rehefa tafiditra ny austronosiana sy tafiditra ireo slamo, tafiditra ireo comoriana, tafiditra ireo portugais, samy naka ny andiandiany faritany tsirairay avy aby dia napiditra ny fomba fivavahan'izy ireo, fomba fitenin'izy ireo, mahatonga ny Madagasikara multiculturel, culturel, samy manana ny fiteniny izany rehetrarehetra izany. Fa raha ny tokony ho izy ho anareo mpanaraka na ho anareo zay mpahay tantara, ho anareo zay mahay tantara Madagasikara, ho anareo zay mahay ny fombafomba ny malagasy tsaratsara angambany raha ohatra ka hiady hevitra am'izay resaka andriana sy andevo zay dia aleo zay maha malagasy mihitsy angamba no tsara ampianarina ny malagasy. Isorona, ialana tsy madinidinika, ialana tsy kelikely ilay fampianarana izay fampianarany vahiny nampidirina tany a Madagasikara zany. Tsy midika hoe aza mianatra resaka matematika, na resaka fizika, na resaka docteur, na resaka fahasalamana, na resaka zavatra hafa zany, tsy midika an'izay. Fa am'izao fotoana zao raha mbola miresaka tsika ny pays Afrika francophone, dia mbola ny fianaran'ireo France, ny fianaran'ireo France Afrique, ireo frantsay no ampiasaina am'izany fianarany izany. Afrika zay miteny teny frantsay, mampiasa ny teny frantsay, ny fiteny, ny fianarana zay ampiasain'ireo Afrika izay miaraka amin'ny anglo-saxon dia mbola izany ihany koa. Jere fotsiny ny fomba fataon'ireo sinoa, mahatonga ny sinoa zay mivelatra, mivelatra de matanjaka de matanjaka. Ny fiainan'izy ireo sy ny mombamomba ny Chine ihany no ampianariny, ny volan'izy ireo ihany no ampianariny, no ampiasain'izy ireo. Fa izy ireo kosa indray tsy nanakana ireo mponina hoe nandeha nianatra, namita fianarana, nandeha namita fianarana tany ivelany. Fa na dia mamita fianarana any ivelany kosa izy ireo, dia miverina any Chine ihany mamelatra na mampandroso ny fireneny. Toy izany ny zava-misy ao Sénégal. Mampivoatra ny Sénégal amin'izao fotoana izao dia maro de maro ny mianatra any ivelany ary miverina any Sénégal mba hampivoatra izany Sénégal zany. Ny fianarana izay noentiny tany ivelany ny anarana tany ivelany noentiny tany amin'ny any Sénégal, anokafan'izy ireo orinasa. Ampianarana ireo Sénégalais ary mampivoatra azy amin'izao fotoana izao, fa ny zavatra mbola tsy misy ao Madagasikara. Marina fa efa misy ireo izay nandrato fianarana tany taty ivelany ka niverina any Madagasikara, nefany ohatrany mbola mivoana any amin'ny zavatra hafa ilay izy, fa tsy tena mbola le hoe hiverina any Madagasikara dia hampandroso any Madagasikara tokoa ny atao, hanokatra orinasa ampiasanomezana asa ireo Malagasy. Tsy dia mbola izay zavatra izay no misy amin'izao fotoana izao, fa dia mbola zavatra hafa. Izay no zavatra tokony atao raha hampandroso ny Madagasikara, dia ny fomba fianarana mihitsy no tokony ovaina voalohany. Izay raha tsy mampianatra ireo Malagasy ahafantatra ny tantaran'i Madagasikara, ahafantatra ny soatoavina malagasy, fa tsy ny fitondrana na ny fivavahana na ny ireo culture na vahiny no ampianarina, no ianarana, dia tsy ho tafavoaka zany mihitsy na i Madagasikara. Satria manko aho mahatonga anah miteny an'izany, ohatran'ny hoe mahagaga ihany ny resaka andriana amin'izao fotoana izao. Arao le tantara, tracena le tantara hatrany am-boalohany hoe avy aiza moa ny toeran'ny Malagasy, iza moa no tena Malagasy, iza moa izany ny fiteny malagasy izay nampiasaina, inona moa izany austronosiana, inona moa izany fiteny austronosiana, ary avy aiza ny poiran'izany austronosiana izany, avy aiza moa ny poiran'ny faha-mpanjaka na ny poiran'ireo mpanjaka. Efa nisy mpanjaka ve taloha? Taiza ny nipoiran'ireo mpanjaka? Raha manaraka izany tantara izany ianao, tokony ho fantatrao hoe nireo Merina izay Aziatika Austroneziana niditra tao Madagasikara no nanao nanandra-tena s'auto-proclamer mpanjaka. Dia avy eo izay vao niitatritatra hatrany amin'ny faritra. Na niitatra hatrany amin'ny faritra dia mbola izy ireo ihany no ni-commande na nibaiko. Ka enga anie mba tsy ho izany zavatra izany intsony ny hisy amin'izao fotoana izao, satria efa fitondrana république ny antsika izao, fa tsy tokony asiana resaka andriana na resaka zavatra hafa. Hojerentsika Malagasy izany zavatra izany, satria na izany resaka na fitononana izany Malagasy izany dia zavatra efa tokony ho asiana resaka kely, satria tsy misy ifandraisana amin'ilay Madagasikara. Ka raha ohatra moa Madagasikara ary ny anaran'i Madagasikara, nahoana moa tsika miteny hoe Malgache na atao hoe Malagasy? Avy aiza? Tsy mitovy anie izay e! Raha ohatra ka tsy tianao ny atao hoe Malgache satria mety ohatran'ny hoe mal de gâchis, ohatran'ny manambanimbany Malagasy, zavatra mitovy, Malagasy. Zavatra sa zavatra mitovy fotsiny hoe le mal gasy le CH fotsiny a nesorintsika ao dia lasa agasiantsika fotsiny hoe Malagasy. Inona moa ny samy inona moa ny idiran'ny Malagasy amin'i Madagasikara? Maninona raha atao hoe Malagasikara le izy? Malagasikara fiantsoana anazy raha ohatra ka hiantso ny gasy ho Malagasy na ny fiteny malagasy. Fa maninona kosa tsy atao hoe Madagasikara dia gasy? Zay angamba manakaikikaiky kokoa an'le hoe Madagasikara. Madagasikara dia gasy na fiteny gasy. Manao fiteny gasy fa tsy manao fiteny malagasy na malgache. Zany hoe retraretra malagasy zany an dia avy amin'le fiteny nipoitra noentin'ireo Maleziana tao à Madagasikara. Ireo Maleziana izay aziatika nipoitra avy any Malezia tonga tao Madagasikara. Nahatonga izany fiteny austronesiana izany no nitongavan'izany Malagasy izany. Ka ho anareo izay mpanaraka tantara, aza mampianatra tantara diso tompoko a, satria any am-pianarana tsy misy zavatra nilaina, tsy misy zavatra tena azo atao hoe ilaina amin'ny fiainana maha Malagasy no nianarana tany, fa maro dia maro ny lainga, maro dia maro ny zavatra afenina. Raha nampianatra tany nanina moa tsisy nampianatra izany hoe misy gasy atakalo varahina, zaza 10 taona atakalo sotro varahina, sotro kely varahina, misy zazakely atakalo bracelet varahina omena ireo vahiny anaovany herisetra ary tonga amin'ny fahafatesana. Ireo gasy izay natakalo omby, ireo gasy natakalo ranomanitra, natao andevo niparitaka hatrany Brésil, hatrany Amérique latine, hatrany Afrique du Sud. Afrique du Sud ny ankamaroazany, raha nanaraka ny vidéo izay efa nataoko taloha dia efa resaka an'izay aho, fa ny ankamaroazany nipoiran'ilay le. Afrique du Sud dia ireo olona avy ao atsimo, Fort Dauphin, ny tena ankamarozany, satria noho izy akaiky dia akaiky ny ranomasina, miampita kely dia tonty any Afrique du Sud, dia na ny fombafomba fiainan'izy ireo na ny fombafomba fataon'ireo Zoloa, fomba fandihin'izy ireo, ny herisetra nanan'izy ireo, ny loko ny tavan'izy ireo dia mitovy zany hoe dikan'izay ireo Malagasy no ireo Gasy no nalefa naondrana tany Afrique du Sud ary natonga na namorona ilay Zulu. Izany rehetrarehetra zany tsy ampianarina, izany rehetrarehetra zany hodina tsy fantatra na tsy resahina mihitsy. Inona ny antony? Raha ohatra ka tia fantatra ny tantara Madagasikara, aleo le zavatra tokony tsara ho fantatra no ampianarina, fa tsy fandrirarira amin'ny andriana sy ny andevo. Amin'izao fotoana zao efa république zao tsy tokony isiana resaka andriana na resaka andevo. Zavatra efa vita zany zavatra tsy tokony hisy ao Madagasikara intsony. Fa raha ohatra ka te ampiakatra na anondrotra Madagasikara na ny mahagasy ny Gasy, dia ny fomba fianarana no ovao. Ampianaro ao ny zavatra mahagasy anao tantarao ho an'ny faramandimby ny zavatra nisy na nahoana ny fomba nanaovanareo namolavolana an'izany fanandevozana izany tao Madagasikara, ary inona ny antony namoronana izany, iza avy ireo lohandohany izay efa nanao kolikoly hatrany am-boalohany ka hatramin'izao mbola mitohy izany kolikoly izany, tsy miala izany kolikoly izany hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny izao fotoana izao, na izany fanandevozana izany mbola misy fa amin'ny endriny hafa kosa indray. Dia izay zany dia Madagasikara tsy tokony afangaro amin'izany resaka Malagasy zany na Malgache, fa rehefa Madagasikara le izy dia ataovy gasy tokoa, atao gasy na Madagasikara zay miteny gasy, gasy ilay izy. Fa Malaysiana no nampiditra izany Malagasy zany, ary noho ny faneraseran'izy ireo tamin'ny avy frantsay no nampiditra ilay resaka hoe Malgache. Madagasikara dia gasy ny fanafohezana an'izay. Misaotra anao nanaraka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany dia manome fotoananao indray amin'ny manaraka ataontsika resaka hafa indray dia hialako tsiny raha ohatra ka tsy dia manam-potoana firy hihaonako aminareo eto, fa raha vao manam-potoana tsy adinoko nareo. Isaorana nanaraka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Veloma daholo tompoko.